Awa avy hatrany ara ireo lohateny vaovao. Nitohy andro any fikaroana ireo mpandeha tamin'ilay sambo MF Francia nitombo 38 ny razana tafiakatra an-tanety araka ny tarimarika farany navoaka ny BMF misaona manoloana ireo famoizana ny olona ampolo maro ny firenena rampitso. Feno ny hôpitaly mandray ireo marary ny COVID-19 eto an-drenivohitra hoy ireo mpiasa ny fahasalamana. Tsy ampy ny fitaovana fiarovan-tenana ny EPI ho azy ireo. Tsy vitan'izany fa roa volana tsy nandray karama ankehitriny ireo mpiasa ny CTC. Fetin'ny Noely sy ny farantaona nangingina ny fanaovana asa soa samihafa amin'izao vanim-potoana tombotry ny Noely izao. Raha toa ka efa tena ao anatiny tanteraka izany isan-taona tahaka izao. Na ny eny anivon'ny ministera tsirairay azy izay zatra mizara koa mamorona manao ny azy amin'ny fomba tsotsotra ankehitriny. Arainao ao anatiny matoan-dahatsoratra ny andinindin'izay. Ady amin'ny COVID-19 fa maneran-tany miroso amin'ny fanaovana vaksiny ho an'ny zaza 5 taona hatramin'ny 10 taona ny frantsay. Any Chine kosa dia niferana ny vezivezen'ny mponina amin'ny tanàn-dehibe sasany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, izay ny lohateny vaovao raha antsika avy hatrany ireo andinindiny mikasika izay miarabanao ary tonga soa ihany koa anefa ato anatin'izay fampalam-baovao izay ary manasanao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Mihamavesatra ny tarimarika mandinina ny faharenjeran'ny sambo tao Antsiraka sy ny Ranovongo. Tafiakatra 38 ny razana an-tanety araka ny tarimarika navoaka ny APMF hatramin'ny tolakandro teo. Vata mangatsiaka miisa 40 mahery no hita androany. Araka ity tatitra ity 5 eo no mbola karoana amin'ireo mpandeha 8 amin'ny 30 hoy ny APMF hatrany. Raha ny tarimarika avy amin'ny zandarimariam-pirenena kosa dia mbola 10 ireo karoana amin'ireo mpandeha miisa 50. Somary mifamafao ihany moa ity tarimarika manodidina ny tatra voaray amin'ity loza ity. Fa ankoatra izay dia najanona ihany koa ny fikaroana ny tolakandro teo no ny toetrandro ratsy ka toy indray izany ho an'ny Jean Pitso. Andaorantsika ny famitinana izany. Andro fahatelo nanatanterahana ny fikaroanareo olona tsy mbola hita popo ka nandritra ny lozany ranomasina ny seho tany Antsiraka androany. Omaly maro ny razana efa tafiakatra an-tanety hita tao anatin'ilay sambo. Raha nitarimarika avy amin'ny APMF fa nanomboka ny 20 Desembre nitrangany loza ka hatramin'ny androany 20 Desembre de misa 33 amin'ireo olona 8 amin'ny 30 no entiny ity sambo MS Francia 3 ity no efa hita ka nijanona 50 ireo avitraina. 38 kosa ireo namony ainy ary mbola misy olona 5 no tsy hita hatreto. Araka ny tatitra azo farany izany dia nahitana vatana mangatsiaka misa 30 indray tany Anjahana, Ankoalabe, Vatolava sy tany Kaskady ary iray kosa tao Antsiraka. 9 noho izany ny razana hita androany hoy ny APMF hatrany tarimarika ny ariva teo. Hatramin'ny maraina teo raha ny tarimarika ny voaka dia tafiakatra 50 ro razana hita lehilahy ny 20 amin'ireo ka 3 zazalahy ary vehivavy 5 amin'ny 20 ka ny 2 zazavavy kely. Mifamafao ihany ny tarimarika manodidina ireo mpandeha tao anatin'ity sambo niarandoza ity. 8 amin'ny 30 izany hoy ny tatitra avy amin'ny APMF. Manodidina ny 50 kosa hoy ny zandarimaria ary 10 no mbola karoina ankoatra ireo efa tafakatra an-tanety hatramin'ny androany. Nanamarika ny teo anivon'ny zandary fa misy ny cellule de crise any an-toerana manome ny antontanisa rehetra manodidina ity loza ity ary izany ihany koa no efa voamarina. Nitohy hatramin'ny alina ny fikaroana niarahany rehetra nisalah niaraka tamin'ireo fokon'olona misy tamin'ireo hita faty ireo no nahitana ny mombamomba azy, nahitana famipetraka anivo ilengo ambodisary ary mbola nahitana vola ray tapitrisary ary tany am-paosin'ny iray. Najanona ny ariva teo moa ny fikaroana noho ny aratsy ny toetrandro ka hitohy indray izany ho amin'ny rampitso. Noraisina ihany koa ny fanapaha-kevitra nitondra ireo razana antsoany arahany vongo hoy ny governora ny faritra Analanjorofo. Toy ny vaovao momba n'ilay angidibiny anjera kosa dia hita ny nofo mangatsiaka n'ilay kolonely iray Olivier Andrianambinina taleny fiarovana eo anivon'ny primature. Ny tolakandro teo tokony ho tamin'ny 4:40 no nahitana azy tany amin'ny 8 kilometatra atsinana ny Fenerive Est. Ilay mpanamory
no ambula karu ina cheto de ni colonel rakut milliard cent irizan ni marena temu nu ita tani vnani atsinana ni commune na impasse na manduri di 4 kilometra tavaratsy fenorivo atsinanana ny etina mbola nahitana ny fitaovana sy ny fanamiana ary antoto tataratasy mikasika ilay angidimby ary ny taratasy mombamomba azy mbola mitohy araka izany ny fikaroana mifandray amin'izay hatrany dia natokana isaonana ny andron'ny misy telo amby roapolo desambra izao izany hoe rampitso noho ny lozan-dranomasina seho tany antsiraka ka namoizana ain'olona maro midina avokoa ny sainam-pirenena ho an'ny rampitso izay eto madagasikara tsy azo atao ny manao lanonana mandritra ity andro fisaonana ity ankoatra izay dia maro ny voarara mandritra izany izay atanterina aminao ato anatiny ity fanendediana ity nanokana iray andro ny fanjakana ho fisaonana anehoana ny fiaramiorony malagasy rehetra manoloana ny lozan-dranomasina tamin'ilay sambo ms francia namoizana ain'olona ampolony tany antsiraka ny alatsinainy teo rampitso telo amby roapolo desambra araka izany dia hidina avokoa ny sainam-pirenena rehetra amin'ny birao mpanjakana sy sampandrara rehetra sivily sy miaramila manerana ny madagasikara voarara ny fanaovana fety aman-dalonana rehetra rampitso ho an'ny fangatam-baty sy ny soratra dia azo ataony manatanteraka izany kanefa voarara ny lanonana sy ny fety aorian'izay mihidy avokoa ny toeram-pivarotana zava-pisotro mahamamo mikatona ireo toeram-pandihizana ny karaoke ary tsy azo atao ihany koa ny manao fampisehoana tahaka ny kabare miasa avokoa ny mpiasa amin'ny tsy miankina na ny miankina amin'ny fanjakana ankoatra izay dia miasa sy miodina toy ny isan'andro ny orinasa rehetra misokatra toy ny andavanandro ihany koa ny tsena rehetra eny anivo ny fokontany tokony aneho firaisam-po amin'ireo niarambonina kosa ny rehetra raha ny fanazavana ny fiadidiana ny repoblika omaly moa noho nivoaka ny didim-panjakana momba ny fampiarana izany fisaonam-pirenena rampitso izany azantsika atreo ny vavahao mikasika izay fa mivadika amin'ny lafiny fahasalamana isika feny hôpitaly mandray ireo marary ny covid-19 eto andrenivohitra hoy ireo ampiasa ny fahasalamana tsy maharaka ary tsy mahasana ny fiatrehana izany intsony ny fitaovana fiarovatenan'izy ireo toy ny epi ny arivava haraka ny fijoroana vavolombelona ireo ampiasa ny fahasalamana izay noraisina ny asa tamin'ireo CTC nanomboka ny volana aprily lasa teo tsy vitan'izany anefa fa mbola tara ihany koa ny fivoahan'ny karaman'izy ireo roa volana tsy nandraisana karama izy ireo ankehitriny raha ny fanokeviny tamin'ity androany ity Mikael Ramarolasy Andry Rarimanana fenon'ny hôpitaly noho ny fiazaka zany ny fitombony isan'ny marary miasa mafy ny mpitsabo kanefa ny fitaovana ahafahana miaro tena mandritra ny fanatanterahana ny asany aza tsy ampy hoy ireo mpiasan'ny fahasalamana mandray an-tanana ny marary ny covid-19 raha ny abesahan'ny marary zany dia tena efa betsaka be ny tena filazana azy araka ny hitanay sy hitanay maso ary ny atrehanay nefa ny marary nefa hôpitaly mbola misy efa feno azo lazainy hoe efa misy feno village voir amin'izao efa feno raha ny fiarovatenanay zany tompoko tonga de tena hoe azo atao hoe tsy ampy total satria araka an'izay le voalazana aminay tiko zay raha ny epi tokony anatin'ny ray un jour tokony trois fois nefany une fois ihany epi anankiray mandra maraina de voalohany aloha tokony mba atao complet le epi zany hoe mila sur sosur zahay tokony isolo foana zany iny ao anatin'ny ray andro hoe farafaratsiny tokony mba isolo intelo de orinany sur sosura ny sur blouse tokony ana sur blouse zahay farafaratsiny koa mba misolosolo zany ao anatin'ny 24 heure satria izay vao miditra any amin'ny salle de efa contamine amin'iny de tokony ariny iny de misolo vaovao nefa tsy zany ny zava-misy any a fa ohatrany hoe miafy amin'iny zany zay ny gant tsisy mihitsy ny gant reto ny zela zay misy eo no ampiasaina de masika moa zay tsy misy fizarana masika ntsony any amin'ny servisy fa samy miantro tena nefa le ka amin'izao tena efa mitombo de tena efa tsy araka ntsony any amin'ny hôpitaly sady misedra olana amin'ny toeram-piasana no tsy mahazo karama ara-potoana ihany koa ireo mpiasan'ny fahasalamana roa volana tsy nandraisana karama izao ireo mpiasa no raisina
teny amin'ny CTC. Tiny ambarana eto fa amin'izao 22 décembre izao dia mbola tsy nandraika ramany volana novembre izahay. Kanefa efa nifampiresaka tamin'ireo tompony andraikitra fa tsy nisy valana afa-po. Ao ireo tsy mahavoaloha trano, ao ireo tsisy fure izay atao bus. Ka mba jereo androany dia androany io karamanay io. Amafisiny etoana fa efa niverina mandray an-tanana ny COVID-3 vague izahay ireto amin'izao ary anisan'ny première ligne na loha laharana amin'izany izahay. Koa miangavy re aza atao tsinitsinina ny contrat de travail izay ny fanarahantsika. Mahery ny 700 ireo mpiasan'ny fahasalamana no miparitaka amin'ny hôpitaly mandray ny marary ny COVID-19. Misedra izay olana izay ankehitriny. Miverimberina hatrany ny fahataran'ny fivoahan'ny karama ho azy ireo ary ny afara tamin'ny hetsika fitakiana izany matetika. Androany, tonga nanao ho fanairana mba hamoana ny karamany teny amin'ny ministeran'ny fahasalamana ny solotenan'ireo mpiasan'ny CTC. Mandina ny fahasalamana izay hatrany dia misokatra amin'ireo ampitsabo nentim-paharazana mamokatra fanafody nentim-paharazana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ankehitriny. Ao anatin'izao ady amin'ny COVID-19 izao. Nanamafy kosa ny ministera fa mila fankatoavana sy alalana avy amin'ny fanjakana ny fivarotana ireny fanafody nentim-paharazana no hatsaraina ireny ary ny fony sy ireo tavoahangy fasiana azy dia ilana fankatoavana ihany koa. Maloana izany dia miantso ireo rehetra mamokatra fanafody nentim-paharazana mifandray amin'ny COVID-19 ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ampanara-dalàna izany ho afaka jifain'ny rehetra rehefa avoamarina. Tsy azo amidy eny an-tsena ireo fanafody tsy nahazo fankatoavana fa ireo marary resy lahatra manantona ny mpitsabo mamokatra izany no mampiasa azy raha ny fanazavany ny teo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ny mpitsabo nentim-paharazana dia afaka manamboatra sy mivarotra ny fanafody nentim-paharazana vokariny amin'ireo marary karakarainy mivantana ary tsy mila fahazaon-dalàna manokana izy amin'izany. Marina fa eo amin'ny efitrano fandraisan'ny marary ihany no afaka manao izany. Ny fanafody nentim-paharazana no hatsaraina kosa dia efa nandalo fanatsarana araka ny anarany ary mitaky fahazaon-dalàna omen'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka na ilay antsointsika hoe autorisation de mise sur le marché. Ny trano fanamboarana an'ireny fanafody ireny dia mila fahazaon-dalàna koa na ny atao hoe arrêté d'ouverture rehefa mahafeno ny fepetra apetraka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Rehefa mahafeno ireo fepetra rehetra ireo izy dia azo varotana amin'ny rehetra amin'ny toerana voatokana ho an'izany. Izay manana fanafody nentim-paharazana iadiana amin'ny COVID-19 dia tokony manatona ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ao amin'ny fitaliavan'ny farmasia, laboratoara sy fitsaboana nentim-paharazana izay ao an-tsaralalàna ny birao hametraka ny antotan-taratasy mikasika ny fanafody vokariny. Rehefa mametraka ny antotan-taratasy mikasika ny fanafody nentim-paharazana dia mandalo komisiona izany rehetra izany dia misy fivoriam-be izay manapaka na ho azo varotana na tsia ny fanafody io. No tsindrin'ny ministera tamin'izany kosa fa tsy azo atao ny manao dokavarotra ny fanafody nentim-paharazana ary ho an'ny mpona dia fadina ny mividy tambavy efa voavoatra midy eny ankalamanjana kanefa tsy mbola voamarina. Lafim-bavao hafa kosa indray manamafy ny tompony andraikitry ny tanàna eto Antananarivo fa tsy azo ivezivezen'ny fiara eny Antaninarena sy ny manodidina. Manomboka amin'ny enora ariva nanomboka tamin'ity androany ity hatramin'ny faharoan'ny volana janoary izao. Ny antony dia mba tsy anelingelenana ireo mpijerijiro maro loko etsy Antaninarena no sady isorohana ihany koa ny loza voankasika izany ny lalana Paul Dussac, ny lalana Avenue General Rabehevitra, ny lalana Avenue Revolutionnaire Socialiste Malagasy, manoloana ny banky foibeny Madagasikara, ny lapana Ambotsirohitra ary ny lalana Ratsimilao manandrify ny paositra amin'ny Malagasy. Araka izany dia malalaka ny fitangoronan'olona eny Antaninarena araka ity fanapa-kevitra ity. Fanapa-kevitra izay mahaberesaka ihany koa ankehitriny manoloana ny fidangan'ny tarimariky ny COVID-19. Sady miantsena no afaka manao vaksiny. Tsy mila manantona toeram-pitsaboana intsony fa izay tianao vaksiny dia mitsidika eny amin'ny plaza Ampefilo fotsiny dia afaka misitraka izany vaksiny izany maimaimpoana. Nampiavaka ity foary fohy andehan'ny manaraka ity izay fanampiana amin'ny ady amin'ny COVID-19 izay. Ho an'ny mpiantsena, maro loko, maro karazana ny zava-misy eny an-toerana toy ny kilalao, ny sakafo
sy ny kojakoja samihafa. Produit hibiscus izany ny entana eto amin'ity farifoy ity amin'ity Noel ity. Ny produit hibiscus izany araka ny izay dia voninkazo comestible izy na voninkazo azo hoanina. Dia eto aminay ny ahitana anazy. Produit azo lazaina hoe vaovao ihany ilay izy satria deuxième édition aminay zao izay manao izao. Dia ampahafantarinay anareo vertu entin'ilay izy. Be dia be mihitsy vertu entin'ilay izy Ohatra fotsiny izao hoe booster ny système immunitaire régule ny tension artérielle facilite la perte de poids, réduit le cholestérol, réduit le diabète, réduit l'anxiété, détoxie le foie, anti-inflammatoire koa izy ary antioxydant. Ny zavatra entina moa izany dia koba sirosisa avy amin'ny talata volontry. Eny dia koba sirosisa talata volontry izany moa izany ilay mitondra ilay anarana hoe koba lafatra. Dia manentana antsika izay kilia rehetra efa mabetsaka mahafantatra izany koba lafatra izany. Aty amin'ny fahafoy antsika izao amin'ny fahafoy eto amin'ny plaza Piefloha. Dia manasa antsika izany mba ho tonga. Atao fara mba tsara. Mahafinaritra betsaka ny zavatra azo jerena ato na dia tsy hoe ny koba sisosisy ihany ary fa maro ny zavatra hafa. Dia manentana antsika. Dia manasa antsika rehetra hitsidika ahitana zavatra be dia be atao aminay toy ny gitara kely ho an'ny zaza iray taona hatramin'ny enina taona afaka ianarana tsara. Afaka tendrena tsara mitovy ny gitara tena izy ihany. Misy piano tena izy ihany koa atao aminay ho an'ankizy iray taona hatramin'ny folo taona. Mety ianarana tsara daholo. Misy micro bluetooth, speaker afaka irairainy ankizy manalandro azy ao an-trano. Izay eto amin'ny tsarikalitao dia manao fiainam-bidy, tena manao liquidation be mihitsy izay amin'izao foara izao mandritra ny dimy andro etỳ amin'ny foara fohy. Ny mampiavaka anay moa izany amin'izao dia sady manao fiainam-bidy izay no manome fanomezana. Mandray anjara fotsiny ianao mividy dia sady mahazo cadeau. Ao ny décoration hitanao ireny. Ao ny karazana sous assiette. Dia manarakarak'izay ihany koa raha ohatra ka manao commande ianao ety manome devis sur place izay. Mandray commande sur place izay dia manana choixana étagère mural ianao omena maimaimpoana. Ianao izany manome an'ilay choix. Ny prix moa izany tena promotion be no omena atolotra ianao. Manao fanaka rehetrarehetra izahay. Andro fahatelo androany. Mbola haritratra amin'ny azoma efatra amby roapolo ny volana desambra izao ny hetsika foire fouille de Noël. Andro fahatelo sahady amin'ny hetsika arabaritra foire fouille de Noël isika androany mbola mitohy izany ao anatin'izao roa andro manaraka izao roa andro sisa fa araharao ty aho antsika izay mbola tsy tonga tety amin'ny plaza Piefloha tety satria mbola misy an'izay hetsika izay hatrany mitohy izay hetsika izay ao anatin'izao roa andro manaraka izao izany hoe ny alakamisy sy ny zoma izany. Misy ny fanaovana vaksiny maimaimpoana ety amin'ny toerana sady afaka miantsena anareo no afaka manao izay vaksiny izay. Amin'izao akatoky ny fety izao dia ho hitantsika ety amin'ny toerana ety amin'ny plaza Piefloha ety avokoa izay rehetra ilaina ao anatin'izay tontolon'ny krismasy sy ny farany taona izay. Misy ny akanjo na ho an'ny lehibe na ho an'ny ankizy izany. Misy ihany koa ny sakafo misy ihany koa ireo kojakoja maro samihafa ilain'ny vatantsika ao anatin'izao fety izao. Dia ianareo sisa no endrasana ety amin'ny plaza Piefloha ety araraot izay roa andro farany amin'izao foire fouille de Noël izao. Ity no hetsika farany amin'ity taona ity. Mampanantena ny tsaratsara kokoa hatrany ny mpikarakara ho an'ny mpandray anjara sy ny mpanjifa ho an'ny taona ho avy. Tena mbola ao anatin'ny firenena tsy afa-miala ary tena mbola mena tanteraka anatin'ny coronavirus tsika eto Madagasikara. Manaraka izany tongetsy eto amin'ny filling box tondra an'ity solution kely ity mety mahavonjy antsika izy ity canette oxygène. 8 litres izy ity oxygène pure ny atonatra ity izany hoe inodore afaka mampiasa azy izany raha asmatika ianao. Sanatrian' izany hoe coronavirus moana no resantsika eto fa ohatra ka olona somary reratreraka manolana olana any amin'ny resaka respiration dia afaka manampy anao izy ity. Izany koa izy nefa tsy miteny fa hoe raha manana an'ity ianao ka raha sepotra dia tsy hoany amin'ny hôpitaly fa mety hanampy anao izy ity mandra-patongana ka tonga afa aty amin'ny galerie miala
filling box MTG raha hijery na anontany fotsiny ary a sy anjifana izy ity fa ho amidy anay amin'ny vidiny mirary dia mirary ity canette d'oxygène ity 99,000 ariary na 6,000 ariary monja. Amin'ny maha portable anazy dia tena mora ampiasaina izy ity ary tsotra kely mampiasa azy, sokafana fotsiny dia atsofoka amin'ny valve. A chaque fois nosa ka manana problema kely dia mitroka koa. Ohatran'izay, ohatr'izay ny fampiasana azy zany tena mora ary tena portable izy ity. Izy ity tsy volatile akory an fa afaka tehirizana, manana date de péremption roa taona ny canette iray. Amin'izao akatoky ny fetin'ny Noely sy faran'ny taona izao an, BDB ny zavatra nentinay ato amin'ny Verovero ho anareo mpanjifa. Efa nentinay teto an ho anareo izay tianao cadeau, izany hoe rampanjaraha tianao cadeau ana mpiara-miasa na ny mpiasa dia manao prix de gros zay an ato amin'ny Verovero cadeau. Fa ankoatran'izay ihany koa izay tena spécialité an'ny Verovero dia ny resaka lamaody sy ny endrika sy ny taovolo. Ohatra amin'izany ary ny poketra, dia reto poketra izay eto aloha kreto an raha ohatrany ity. Izay mety tsara hoentintsika mandritry ny fetin'ny Noely an dia 150,000 ariary. Efa en promotion daholo izy ireo an satria ny qualité an dia tsara dia tsara ary afaka garantisenay ho anareo. Misy isan-karazany ozy izy an na ny couleurany an na ny habeany an ny modèlany moa izany an. Misy ohatra ny tonindantsika toy izao an dia 150,000 ariary avokoa. Misy ihany koa an ireo izay tia poketra kelikely ohatrany ireto an, misy izao ohatra hoe 120,000 ariary. Misy ny lehibebe an dia misy ny kelikely. Ankoatra izany an dia tsy voatery hoe poketra na accessoire de mode hoentina amin'ny andro fety ihany ny atao Verovero fa misy ihany koa ny afaka hoentina andavanandro toy ireto izay ety an-tanako ireto an. Misy izao karazana ny marika na ny couleurany an dia ety amin'ny Verovero anontanimena daholo ny ahitanareo izany. Ny volo indray maro dia maro an ny arrivage na amin'ny perruque na amin'ny tissage na ny closure na indrindrandrindra ireo izay nanao commande prothèse capillaire ho an'ny lehilahy an. Ao ihany koa ireo izay manana volo manify an ny volumateur capillaire an dia efa misy ety amin'ny Verovero. Rehefa isan-taona ohatra izao an dia maro anareo no mangataka hoe promotion dia misy indray ary ny promotion toy ny fanaona isaky ny Noely an mividy iray an dia mahazo iray. Ny tissage an izay izany hoe afaka atao extension à clip an afaka atao izay ilaivana azy rehetrarehetra rehefa resaka hoe fanampiana volo. Solution ana problème foana moa no atolotray ato amin'ny Verovero an ho anareo mpanjifa ohatra izay tsy manam-potoana be an mankety amin'ny salon de beauté dia misy ny perruque indétectable na koa ny les wig. Ao ihany koa an ireo accessoire beauté quotidienne izay mety ilainareo an hita ety amin'ny Verovero toy ny frange an afaka ho an'ny olona rehetrarehetra. Ao ihany koa ny crème ohatra ireo maro izay nitady anazy an ny crème miracle na crème mampaniry volo ho anareo izay manana volo mihintsana na ihany koa manomboka sola dia ity résultat garanti an hita ety amin'ny Verovero 15,000 ariary izy ity. Manentana antsika rehetra raha ho tonga ety amin'ny Verovero ho anareo izay any faritra manao livraison izahay an afaka hitanareo amin'ny Facebook ihany koa izay amin'ny page Verovero R. Mirary fety sambatra ho antsika rehetra. Izay a ireo vaovao dokam-barotra fa iverina amin'ny vaovao politika isika. Tsy tokony iverimberina eto amin'ny firenena ny fidinana an-dalambe vokatry ny tsy fahatomombanan'ny fividianana sy lesoka efa hita hatramin'izay teto amin'ny firenena hoy ny vondrona Panorama anehoana tamin'ireo teo anivon'ny CENI tamin'ity androany ity. Mila misokatra amin'ny rehetra ny CENI ary mila ampiana torokevitra maro no atolotra izy ireo an'ireto mpikambana eo anivon'ny vomera mpikarakara ny fividianana ireto ary ny anja no nanao ny fanidiadiana teo amin'ny sarin'ny Anja Ramanantsoa. Lonilony, disadisa, tsy fifampitokisana, saika ny rafitra rehetra najoro tamin'ity fitondrana ity mihitsy no tsy atokisan'ny hery velona politika maro eto amin'ny firenena. Tsotra ny antony, nisy ny antery vaimanta no voahodina kajy politika miariary ny fanendrenana ny fifidianana na ny fanolorana ny solotenan'ireo sehatra maro mandrafitra azy ireny. Isan'ny rafitra fototra mikarakara ny fifidianana ny CENI sy ny HEC nefa efa lasa raiky tapisaka amin'izy ireo ny aya momba ny kitrano an-trano, ny kinamanamana sy ny hoe tsy mahaleo tena. Voapanga olo ny fitondrana mihitsy aza ny ankamaroan'izy ireo.
Raha hotazanana fotsiny izany dia hitondra ny firenena anaty krizy lalina ireo rafitra ireo, hoy ny vondrona panorama, amin'ny mahamalagasy, mpanao politika ary amin'ny samy tompony tanindrazana, dia isan'ny mikaro baolana tsy hirosoana amin'ny fidinana an-dalambe sy ny krizy aorianan'ny fifidianana ity vondrona tokom-panohitra ity, raha tsy maintsy hirosoana ny fifidianana amin'ny taona 2023, ary raha tsy maintsy ireo mpikambana amin'ny seni amin'izao ireo ihany no hikarakara ny fifidianana, dia isy ny fakakevitra ho ataon'ny vondrona panorama akana ny hevitry ny fiarahamony pirenena ary atolotra ny seni amin'ny taona ho avy io. Amin'ny fitakinay ny fiaramiasa dia manaiky zareo ny fiaramiasa misokatra izy ary andeha hitondra proposition zay. Inona proposition entinay? Dia zavatra efa tenenintsika manakavy isan'andro iny a, dia hoe hitondra zavatra aharitra ho an'ny vahoaka malagasy. Zany hoe anao proposition zay a miaraka amin'ny société civile mba aharitra izy proposition io a, ka na inona ny fiovany olona mitondra eo na iza n'izany eo a dia tsy iovy zavatra io fa dia manana seni tsara antsika maharitra, na hoe manana système électoral maharitra ekeny rehetra, dia tsisy olona hidina an-dalambe. Tondro refy roa izao ny tena mampisongadina ity seni vaovao ity. Voalohany, vao nijoro zany dia efa ratsy sara eo anivon'ny fiarahamonina politika malagasy, ary faharoa, vao nandray fitantanana ny filohany izay solotena notendren'ny filoham-pirenena dia nilaza fa tsy nahita doublon zany izy ireo. Ny filoha ankehitriny anefa nivoapanga fa filoha lany tamin'ny doublon, ary azo antoka fa mbola ho kandida amin'ny taona 2023. Miandrandra fifampianoana noho izany ireo anivon'ny antokom-panohitra anadiovana ny fikarakarana ny fifidianana ho avy. Ny lisim-pifidianana aloha no efa fantatra fa ho kitihana tanteraka amin'io taona 2023 io. Mikasika ny fetin'ny Noely sy ny farantaona mangingina ny fanaovana asa soa samihafa amin'izao vanim-potoana. Tombotry ny Noely izao raha toa ka efa tena ao anatin'ny tanteraka izany isan-taona tahaka izao, na ny eny anivon'ny ministera tsirairay aza izay zatra mizarakoa mamborona manao ny azy amin'ny fomba tsotsotra ankehitriny. Ny azo antoka aloha amin'izao vanim-potoana izao habe no miandrandra ireny fanampiana sy fanomezana samihafa ireny mba ahafahana manao fety. Tsy ireo azoky olona sy ireo marefy ihany fa saika ny sarababebahoaka eny anivon'ny fokontany rehetra mihitsy no miandrandra izany. Isan-taona misy ny fakananahana miainga eny anivon'ny fokontany rehefa tahaka izao, maro no miandrandra fatratra izany amin'izao farany taona izao. Ankilan'izay ny simenitra amin'ny fety izay sahan'ny SPM no ferana ho iray gony isaky ny mividy fa mba aiza ho aiza kosa ireo sambo roapolo izay nambaran'ny filoha efa telo volana lasa izay fa amahana ny olan'ny PPN. Ho an'ny olontsotra moa isan'ny adisanina amin'ny vanim-potoan'ny fety tahaka izao ny katsikajy rehetra hiatrehana ny volana janoary sy ny febroary izay no ao anatin'ny matoan-jasoratra ny sampana fampalambavao mitsia androany ity. Ninninona arak'izany fihetsika seho na entina ny olona fa manampy ny sahirana ireo mpanao politika na avy amin'iza na iza amin'izao ankatoky ny fety izao. Ilay ny sarababem-bahoaka ireny tombony ho an'ireo vitsianisa izay voafantina izay mahazo azy fa mandalo ihany, ary zary endrika ivelany araroti ny mpanao politika ilalovana serasera fotsiny aza matetika ilazana fa eo akaiky ny vahoaka malagasy izy ireo. Nefa milamindamin-tsaina aloha amin'ny volana janoary 2020 sy 2020 dia nimpiasam-panjakana fonksionera sivily sy miaramila efa fantatra fa hiakatra folo hatramin'ny 300 isanjato ny karama ho raisin'izy ireo. Efa voafaritry ny tetibolam-panjakana izany. Ankoatra azy ireo miaina ao anaty tebiteby daholo, ny fety sy ny farantaona ity tsy maintsy ho fitaina ihany na tahaky ny ahoana na tahaky ny ahoana ny eo am-pelatanana, fa ny hoe toe-bola sy ny hoenty miatrika ny maintso ahitra amin'io taona ho avy io mbola adisanina. Ny fahasahiranana manjoy efa mbiakoditra fa izay ho afitsoky ny aretina ihany koa nefa tena mampanahy. Ny tetibolam-panjakana 2023 efa navadika ho lalàna no maridre fiakaiky indrindra ifitorana izany ayay izany. Tsy afaka na tena fisondrotan-karama aloha na marika kely fotsiny aza ireo malagasy mikarama eny amin'ny orinasa hafakaba. Angoronentana sa ampidina ny karamany mpiasa ho aminy sa androka mpiasa maro, ireo no mety ho vokatry ny fampitombony ny fanjakana ny volalaina amin'ny zone franche manomboka amin'io taona ho avy io. Fitahitainana ny vokatr'izany ho an'ireo malagasy anie tsy mivelona ao anatin'izay,
Ny tarehimarika avy amin'ny vondron'orinasa GEFP no nahafantarana fa asa hatrany amin'ny 5 alina sy ray hetsy olona tapitrisany no voakasika izany. Tsy ny maintsy hoahitra ihany izany izao no mampiahy ahy ho an'ireo sokajin'asa maro fa no avy iray manontolo. Hatramin'ireo mpanao asa tanana mpanao trano, hatramin'ny volana novambra teo no efa hita ny fitadiavam-bolan'izy ireo ho nitotongana. Ireo miasa amin'ny orinasa mahazo ny tsenam-barim-panjakana na ny orinasan'ny olona akaiky na ho anatin'ny fitondram-panjakana ihany no nahita karama, manao trano, manao lalana rarivato, manao sekoly sy ny sisa. Ireo olontsotra kosa, ireo efa nanomboka nanao trano kofony vidin'ny akora ampiasaina izay niakatra hatrany amin'ny 70 sy 70 isanjato, maro no tsy navita nanao intsony. Ny ena ary fampitadiavana ny kandra noho izany ho an'ireo mpanao asa tanana maçon sy ny manœuvre. Tsy mbola fantatra ihany koa ny mety ho fivoarana izany amin'ny taona ho avy io hoy izy ireo. Ilay plan Marshall nanokanana 3.7 miliara ariary drafitra entina mamorona asa tahorian'ny COVID nefa asa tselika ny ankamaroany ny natao ary tsy tahorefesina hoe nahavita inona teo amin'ny fiainam-bahoaka moa izany vola be izany heritaona ty aoriana. Dia tsaroana ilay 2.7 miliara tapitrisa DTS ny riarian'ny fitondram-panjakana tamin'ny faran'ny septambra teo rehefa avy nikabary teny amin'ny pilopitra ny firenena mikiambana ny filoha Andry Rajoelina 3 volana 4 androany. Taorian ny serasera marobe natao nentina nivoizana ny mahazava-dehibe io sorabola DTS avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena io vo tonga teny vato ny filoham-pirenena dia nilaza fa anafatra 20 ka produit alimentaire PPN ary vary no entina amin'izany. Ny vaivay tamin'izany fotoana izany ny kina azo ny fitondram-panjakana noho ny tsy fahaizana mifehy vidim-piainana izay nampikaikaika ny sarabambem-bahoaka. Ankilan'izay misy sambo mitondra vary tonga mitsidika eto Madagasikara. Hitantaratra izany araka ny fampitam-baovaon'ny orinasa SPM. Vary 5.5 taona avy any Inde andrasana automasina amin'ny fiandohan'ny volana Janoary. Efa misy vary 3 taona alefa ny mananara-varatra. Efa niainga ihany koa ny sambo hitondra ny vary tsinjo ho an'ny atsimo andrefana Iorombe Androy ary Otomatsiatra. Dia navadika hoe vary fety aloha ny vary mora ary dia mijanona ho mistery hatrany ny vola ampiasaina sy ny vola hodina momba izany. Volam-panjakana ve sa volan'ny mpandraharaha miara-miasa amin'ny fanjakana? Efa tena lasa mpivarotra sy menitra mihitsy ny fitondrana Rajoelina. Voatondro molotra ho lasa mpandraharaha ny fitondrana noho ireny karazana vahaolana tapimaso samihafa ireny. Dia takizany ihany tsy misy miresaka hatreto ny hoe aiza ho aiza ao amin'ny programa mpampandrosoany ny fitondrana na hoe vola tahaka ny ahoana no atoto ny fanjakana anaovana ny hetsika sy menitra mora izay nankalazaina be tatoato. 3 taona mijanona ho fanambarana fotsiny la hoe ozinina mpamokatra sy menitra lehibe indrindra ty Afrika fa ny sy menitra aloha hatreto afarana rehefa miaka bidy aingana dia aingana. Nambara fa mora kokoa ny sy menitra nafarany fanjakana saingy tsy hitany rehetra aloha izany. Ireo mpanambola mpanodina afaka ny vidy maro no tena natavy hoy ny mpamongady tsotra tamin'ity resaka sy menitra mora ity dia izao miafara amin'ny dokam-barotra entina andafosana azy izao ka lasa hoe sy menitra fetindray. Taka izany hatrany ny endrim-bahaolana hitondran'ny fitondram-panjakana hatramin'izao farany taona izao ary dia izany ihany no paikady entina miatrika ny taona vaovao. Tsy ahitana taratra viana na vahaolana maharitra izany. Tsy tokony olana ny famatsiana vary ny fotoany maintsy hoahitra hoy ny SPM saingy tsy misy miresaka hoe efa misy mihevitra ny fampitomboana ny vokabary eto toerana ve manoloana ity toetrandro mikorotana ity. Lasa famerana vidin'entana sy fanafarana entana mba hifehezana ny vidiny izany eny anivon'ny tsena no atao ny fitondrana. Tsy afaka amin'ny teny akory ny mpitondra androany hoe tahaka ny ahoana ny fiatsarany ny fiainam-bahoaka afaka 2 na 5 taona, anao ahoana afaka 10 taona. Dia inona no lalana aleha atongavana amin'izany izay masoana izy ireo? Tsy misy ady hevitra momba izany fa ny depute tokony anara-maso ny mpitondra mandokandoka sy misaotsaotra ny tena hainy. Ny mpitondra indray ny serasera isehosehoana Etsero no tena manavanana azy ireo fa ny vokatra mazava teraka ny asa tao amin'ny fiainam-bahoaka tsy hita be ihany. Dia manaitra ny depute sasany izay masamijoro fa raha nataony fitondrana ho laharam-pahamehana ny fanamboarana ny lalana sasany tena ilain'ny vahoaka dia mety ho voasoroka ny fandehanana anaty sambo mampidi-doza tahaka ireny ny tranga tany soa ny rano ivongo ireny. Maro ny tanàna no tsy misy lalana mihitsy ka tsy maintsy mandeha sambo saingy maro ny laharam-pahamehana amin'ny vahoaka malagasy no tsy hita ny fitondram-panjakana izay toa roboka amin'ny tranga mirentirenty amin'ireo tanàn-dehibe samihafa nefa ny 5 amin'ny 80 isanjato amin'ny vahoaka malagasy
any ambanivolo no monina tsy mivelona. Isan'ireo miay azy tsy mahita tara-pahazavana amin'ny fidiram-bolany amin'ny otoana ho avy io. Ireo maro anisa mipetraka sy mivelona amin'ny fambolena sy fiompiana any ambanivohitra ireo. Mankadiri ny tsy fandriam-pahalemana ka nahatonga any aza ny vary mora sy ny simenitra mora dia mandalo ihany izany fa ny fiariana fototra hiainan'ny maro anisa mihitsy no voatohitohina mafy noho ny afitsoky ny tsifisiny ny fotodrafitrasa maro sy ny olana ara-tsosialy samihafa. Izany hoe raha niasa fitadiavana sy ny fidiram-bola amin'ny otoana ho avy io, tsy ny mpiasan'ny orinasa afa-kaba ihany no mitaintaina na ny mpiasan'ny orinasa madinika sy salatsalany na ireo tanora anetsy ny maro tsy anasa na ireo miaina tsy mivelona amin'ny asa tanana izay mitady karama isan'andro ihany no very fanam-bola velona fa saika ny malagasy piraitany razana rehetra manerana ny nosy. Efa isan'ny taona nanamarika ny fiainam-piarahamonina malagasy ny taona 2020 ny mpanjika fiarahamonina Paul Rabary. Taona izay naneho ny fiarahamonina ny maharary azy. Ankilan'izany tsy mbola mahay manome sosokevitra isika amin'ny ankapobeny fa zatra mirona hatrany amin'ny fanakianana sy ny fanaratsiana raha ny fanazavany hatrany. Nanao izay fanadidiana izay Mikaela Ramaholasy Andry Rarimanana. Isany azo hitarafana ny maharary ny fiarahamonina malagasy ny fampiasana ny tambazotra sosialy Facebook. Efa lasa fitaovana famoahan'ny olom-pirenena ny ao am-pony izany ankehitriny na amin'ny ratsy na amin'ny tsara. Nitondra fiovana tamin'ny fiarahamonina malagasy ihany koa izany hoy Paul Rabary. Dia ity taona 2020 ity hitako fa taona nialatsika amin'izay. Ny tongo-pakifaky izay fa na mahamenatra na maharary ary ilay izy tena boraktsika ary nanana anjara asa lehibe amin'izay ny fisian'ny tambajotra serasera. Izany hoe na zavatra taloha hoe vitavita tao anatin'ny fianakaviana, vitavita ny lamindamina tany a, tsisy ny teniteny a, dia boraka. Inona moa izay zavatra le hoe signe allemand zany? Raha misy zavatra tsy mety zany a dia ny vahoaka, ny olontsotra dia tsy miafina tsony amin'ilay zavatra tsy mety ary tsy mianatra tsony amin'ilay zavatra tsy mety a ary tsy mianatra tso ary tsy marary fotsiny hoe any dia mody dia tazomina anazy rery ilay izy a. Rehefa misy zavatra tsy mety, rehefa misy injustice, rehefa misy zavatra manahirana ny saina dia sokafany ho hitany daholo be ilay izy. Ankilan'izay no tsipihan'ity mpandinika ny fiarahamonina ity fa mila fifampitaizana amin'ny fomba fanehoan-kevitra isika eto an-toerana. Manakiana ny maro fa vitsy kosa no manome sosikevitra manoloana izany ary ny famahantsika n'ilay olany mbola hita fa mbola tsy mbola zatra mamaha olana ilay malagasy fa mbola zatra mitsara zatra maka fanapa-kevitra tsy ampiheverana ary zatra mampiasa herisetra satria ny réaction zany hoe ny zavatra commentaire ny olona eo amin'ny Facebook dia ahitana ihany koa ny réalité any fomba fijerevantsika an'ilay problème. Ohatra ny hoe misy olona tsy mety ary a dia miantso an'Andriamanitra isika. Ohatra ny hoe misy olona solafaka ary a dia mitsara isika ary nandray ara lasany amina resaka herisetra eo am-panoratana tsy herisetra hoe mikapoka na maninona fa feno herisetra mihitsy ilay zavatra tenenina. Ankilan'izany rehetra izany azo sokajiana ho manampy ny olom-pirenena amin'ny fanehoan-kevitra ihany koa ity tambazotra sosialy ity maloanareo sakatsakana samihafa toy ny niseho tamin'ity taona ity. Misy hatrana nefa ny arofanina tokony apetraka ao anatin'izany. Eo amin'ny fiainam-pirenena sy ny tantaran'ny repoblika saika fanonganam-panjakana avokoa no mamarana ny tantaran'ny repoblika iray teto Madagasikara hatramin'ny nahazontsika ny fahaleovantena mety ho amin'ny alalan'ny hetsi-bahoaka io mety ho tamin'ny alalan'ny parlementaira. Nanimba zavatra marobe teto amin'ny firenena izany nitarika antsika tao anatin'ny fanotrana lalana ankehitriny ny mpampianatra sosiologia politika iray eny anivon'ny Université André Rasolo. Namoaka boky mirakitra ny fiainana politika ny Madagasikara tao anatin'ny enimpolo taona nahazoana ny fahaleovantena izy. Boky izay natao ampiasaina amin'ny fanabeazana moa izany.
Amin'ny lafiny sosialy kosa indray ianao ahoana ny toetrandro mandritra ny fiatrehana ny fety ity tsisy trangana toetrandro mahery vaika hony tombatomba ny sampana mpamantatra ny toetrandro hilamina amin'ny ankapobeny eto avoatany ny amin'ny faritra avaratra kosa no mety isy ny rotsakorana ndao haratsika ny antsipirianjay. Ny zoma efatra amby roapolo sy ny sabotsy dimy amby roapolo desambra ny tapany avaratry ny nosy no andrahona vitsy sy andrahona mitsitokotoko ny tapakandro maraina. Mety isy rotsakorana malefaka tandrifindrahona mety arahakotroka ihany koa ny folakandro. Ny anosy be sy samby rano no tena voakasika ireo. Andrahona miandalana ihany koa ny any atsimon'ny nosy ary tombanana anorana tandrifindrahona mety arahakotroka indraindray. Ahery ny ranomasina anonja be saika hitovizan'io manerana ny morotsiraka. Ho an'ny maripana kosa indray hiakatra kokoa ny hafanana any amin'ny tapany avaratry ny nosy, tombanana hidina kosa izany any amin'ny tapany atsimo. Tsy voaresaka ato anatin'ity vaovao navoaka ny Meteo Madagasikara ny maraina teo ity ny momba ny faritra Analamanga. Raha jerena araka ny meteo iraisam-pirenena kosa, omaina ny andro na dia somary malokaloka aza amin'ny ankapobeny hatramin'ny farany herinandro izao ny eto amin'ny faritra Analamanga. Mirona makany amin'ny volonandro fahavaratra isika amin'izao fotoana izao, tafiditra tanteraka ao anatin'izany ny vanim-potoana fankalazana ny fety, mety saraka izany fiovana tampoka tsy arakaraka ireo tombatombana. Efa nitrangana lozan-dalambi ihany koa io maraina io tany manjakandriana fiaran-dalambi iray nitondra solika noho nivadika niala tamin'ny lalambi. Tsy nisy ny ainana fo tamin'izany, tsy nisy ihany koa ny naratra. Loza an-dalambi misa efatra no niseho teto Madagasikara tamin'ny ity taona ity. Vao tamin'ny herinandro lasa teo no nitrangana loza ihany koa. Ny fiaran-dalambi dia tsara tao andekaleka ka ampolo no naratra tamin'izany ary efatra no naratra mafy. Efa nisany koa ny loza tetsy Akorondrano sy Tsaramasay izay nivoaka fiara iray teny amin'ny ivadika amin'ny maresaka avy any ivelany isika any Birmania. Olona manodidina ny 70 hatramin'ny 100 no tsy hita popoka iray maty ary 25 hafa naratra vokatry ny fiotsahany tany niseho tamin'ny toeram-pitrandrahana vato asarobidy iray tany avaratry Birmania androany vao maraina. Manodidina ny 200 eo ireo mpamonjy vohina no nifaribina amin'ny fikaroana ireo tsaboana tsy hita. Misy ihany koa ireo mandeha lakana manao alanenina rehetra mikaroka ireo izay mety ho lasany rano. Efa miverimberina hatrany any amin'ireo toeram-pitrandrahana vato any Birmania ny fiotsahany tany tahaka izao. Isan-taona ny zaza tsy ampy taona 10 no miasa amin'ireo toeram-pitrandrahana no mamony ainy tsy ara-dalàna ary tsy mafy ny fepetra ihany koa ankilan'izay ireo orinasa misana ny fitrandrahana. Any Alibi kosa indray ro andro hatsiana tanterahana ny latsabato amin'ny 24 desambra izao. Nanapa-kevitra ny anemorana ny fividianana filoham-pirenena ny mpikarakara ny fividianana any an-toerana. Tsy manaiky ny fanemorana kosa ny kandida sasany hitory ny fakakevitra nataon'izy ireo. Niaraka tamin'ny parlementa no nandray ny sosikevitra anemorana ny fiodinana voalohany amin'ny 24 janoary. 2020 sy 2020 ny vomera ny vohitra tamin'ny fehikevitra no raisina tenenivy ny vomera parlementaire io fa tsy azo everina ny anatontosana fividianana amin'ny 24 desambra izao manoloana ny toetrandra politika tsy milamina any an-toerana ankehitriny. Manodidina ireo fepetra samihafa momba ny ady amin'ny COVID-19 maneran-tany kosa indray dia miroso amin'ny fanaovam-baksiny ho an'ny zaza 5 taona hatramin'ny 100 taona ireo frantsay. Nanambara ny fanomboana izany tamin'ny fomba ofisialy androany ny minisitry ny fahasalamana any an-toerana. Any Sina kosa dia niferana ny fivezivezen'ny mponina amin'ny tanàn-dehibe sasany. Tanjona napetraka ny sinoany hoe zéro COVID ao anatin'ny stratejia ampiarina izy ireo nanomboka tamin'ny taondasa. Andaoarantsika izay vaovao no nangony Andra Manantsoa amin'ny sahany France 24 izay. Fin d'année sur 100,000. Ni sokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanaovam-baksiny miady amin'ny COVID-19 ho an'ny ankizy 5 hatramin'ny 100,000 taona any Frantsa. Tsy voakasiky ny famerenana fanaovam-baksiny kosa loatra eto ny adolantseto
Araka ny nambarany ministry ny fahasalamana ny antoerana androany, talohany ity fanapa-kevitra ny hatra nanomboka androany ity, efa nisy ny fankatoavan'ny ministra ny sosokevitra ireo mpitsabo sy siantifika any amin'ny fanaovam-baksiny ireo ankizy dimy hatramin'ny 150 taona izay voasokajy ho marefo nanomboka ny 15 desambra lasa teo. Fankatoavan'ny iray amin'ny iray aman-drenin'ireo ankizy moa no ilaina amin'ny fisotrana izany. Manodidina ny 15700 ireo ivotoerana fanaovam-baksiny manokana ho an'ny ankizy any an-toerana. Any Chine kosa, efa miezaka mamongatra tanteraka ity aretina ity ny ao amin'ny firenen'ny sinoa. Nampafantatra ny fisian'ny tranga vaovao 250 tany kizianina ny ministra ary 13700 ankehitriny ny fitambaran'ireo voaisa fa marary ny koronavirus any an-toerana hatramin'ny 6 desambra lasa teo. Mba hifehezana ny fiparitahan'ny aretina, taky taratasy fahazon-dalana vao afaka mivoaka ny tanànan'ireo mponina any Xian. Nanomboka tamin'ny fanaovana fitiliana faobe ho an'ny mponina rehetra ihany koa any amin'n'ity tanàn-dehibe ity nanomboka omaly. Misy ihany ny quartier résidentiel miisa 50 natokamonina ankehitriny hifehezana ny fifindran'ny aretina. Efa miazakazaka ihany koa ny fiparitahan'ny variant Omicron any États-Unis ankehitriny, niezaka nampitony ny vahoaka amerikana ny filoha Joe Biden omaly ary nilaza fa tsy tokony hisy ampanahy ny fiatrehana izanona eo aza ny fianakin'ny variant ity any an-toerana. Vonona amin'ny fiatrehana ny vanaretina ny firenena raha ny fanambarany ka tsy tokony ho taitra ny vahoaka raha ny fanendrena hatrany. Aux quatre coins des États-Unis, les Américains se ruent sur les centres de dépistage. Malona ni fianaky ny variant Omicron any États-Unis, tsy tokony atahotra ny vahoaka any an-toerana raha ny nambaran'ny filoha Joe Biden. Tsy toy ny tamin'ny volana martsa 2020 intsony izy fa efa vonona tanteraka hiatrika ny ady amin'ny valana aretina ny firenena. Nitanisa teboka telo lehibe mahasamihafa ny fanombohan'ny valana aretina sy ny zava-misy any an-toerana ankehitriny ny filoha Amerikana. Isan'izany ny vaksiny, ny abetsahan'ny fitaovam-piarovana manokana ho an'ny mpitsabo izay tsy maintsy miatrika ireo olona tsy vita vaksiny any amin'ny hôpitaly. Ny antso ny tazonana ny fisokafan'ny sekoly ihany koa Joe Biden ary nanome doky fa tsy hiverina intsony tamin'ny zava-nisy tamin'ny taondasy États-Unis. Ny antso ny tazonana ny fisokafan'ny sekoly ihany koa Joe Biden ary nanome doky fa tsy hiverina intsony tamin'ny zava-nisy tamin'ny taondasy États-Unis. Manolohan'izany, anaparitaka fitiliana maimaim-poana 500 tapitrisa ny governemanta amerikana manomboka amin'ny volana janoary ho avy izao. Izany no natao dia manolohana ireo fitarainana maro amin'ny tsy fahampian'ny fitaovam-pitiliana any États-Unis ka miteraka filarana lavariny hatrany amin'ireo ivotoerana fanaovana fitiliana. Iverina kely amin'ny vavao avy eto an-toerana isika mialohan'ny tena amarana ny fampalam-bavao amin'n'ity alina ity. Eo amin'ny lafin'ny fitanterana manoloana izao fety ho avy izao vitsy ny mpandeha amin'ny zotra regionaly raha oharina amin'ny zotra nasionaly raha ny zava-misy ety amin'ny fasan'ny karana. Ny mankany Antsirabe ihany no niakatra ny saran-dalana ho azy ireo. Mandray fepetra kosa ireo kooperativa rehetra eny amin'ny fasankarana amin'ny fitandrona ny ain'ny mpandeha sy ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Fitaterana eren-doza no tanjona ho iatrahany ireo mpitatitra tamin'izany ary ny anja sy anja raha mananjoelina. Ny enany mpandeha amin'ireo zotra regionaly miainga eto amin'ny fasan'ny karana miazo ny Ambatolampy, Antanifotsy, Antsirabe ary Tsioramandidy. Fiara 1500 eo no miainga eto raha 300 izany tamin'ny taona lasa amin'ny vanim-potoanan'ny fety toy izao. Ny saran-dalana miazo any Antsirabe no nahitana fiakarana amin'izao andro vitsy mialohan'ny fety izao hoy ireo mpandeha. Dia 2000 sy iray alina ny frais ao Antsirabe. Vany Antsirabe? Ahoana fahitanao ny fandalinana ety amin'ny ohatra ny ihany e. Eny e, 5000 sy iray alina hoana. E, otrinona ny frais? 2000 sy iray alina. Miakatra be aloha dia izy. Tsy mbola mpandeha aloha fa ahenoko fotsiny hoe iray alina dia lasa taitra be hoe 2000 sy iray alina no hany. Otrinona ny frais? 2000 sy iray alina. Ho an'ny zotra nasionaly eto amin'ny fasan'ny karana
Niakatra avy roa eny kosa ny fiara mandray fiangana. 200 mahery kely izany isan'andro tao anatin'ity herinandro ity. Raha 100 izany rehefa andavanandro. Ny zotra miazo anatsimo atsinanana stoliary no maro indrindra raha ny nambaran'ny lehibe ny fiantsonana. Tsy mbola misy ny fisondrotana sarandalana toy ny miseho eny Andotapenaka. Amin'ireto zotra nasionaly miazo ny tapany atsimo nosy ireto. Tamin'ny tobi-piantsonana amin'ny fasankarana aloha atreto dia tsy misy fiakarana amin'ny frey satria iraha malala fa miverina amin'le frey teo aloha daholo zany a. Zany hoe raha 5000 alina morondava taloha fa nefa ny tokony efatra alina dia mandray le tena frey ara-dalàna zany. Tsy misy mampidina eto a, tsy misy mampakatra fa dia frey ara-dalàna hatramin'izay a no nifanarana tamin'ny fitondram-panjakana dia izay zany no frey ampiarina mampanjifa eto amin'ity tobi-piantsonana amin'ny fasankarana ity. Na tsy miakatra ary ny saran-dalana, mitandrina ny mpamily amin'izao fety izao, hitsonjovana ny ain'ny mpandeha, misy hatrany ny fizahana ara-teknika atao amin'ny fiara izay mandray fiangana. Loha indrindra aloha dia fitandremana fa manarakaraka izany a ny entretien tomobilina tena arahana tsaka ny sandava mihitsy a ary mialanenina mihitsy ny saofera mitondra azy a amin'izay alura navoaka amin'ny fanjakana zany dia 70 ambanin'izay zay mbola izahana atao. Andehanana mafy aloha amin'izao lalana malama zao sady ratsy dia ratsy a dia mitandrina izahay saofera zany amin'ny fitandrovana ny ain'ny olona. Ny fiara zany a alohan'ny ainga dia tsy maintsy manao entretien. Tsy maintsy jerevana daholo ny pitsopitso ny rehetrarehetra zany. Manoloana ny fanafihana miseho matetika eny amin'ny lalam-pirenena, ny fanaovana karavanina ihany aloha ny vahaolana, ary misy ny fandraisana andraikitra ataon'ny zandary eny amin'ny lalam-pirenena 7 hoy hatrany ireo mpamily. Samy miezaka manaja izay vita amin'ny fanajana ny sakana ara-pahasalamana ny ety amin'ny fasanikarana. Tompoko lahy sy tompoko vavy izay ihany koa no mamarina ny fampalam-baovao amin'izao ala izao mankasitraka fiainanao miaraka aminay hatramin'ny farany ary mamesoanao amin'ny manaraka indray. Velomatoko.